Nisy renina ihany koa dia manohana tanteraka ny amin'ny sy ny fampiavanam-pirenena sy ny fiaraha-mitantana. Ho azy ireo dia ireo no vahaolana tokana isy ny fahamarinana toeran'ny fitondrana izay ajoro ao aorianan'ny fifidianana. Miahiahy mety hiverenan'ny krizy hafandray ny CRN raha toa ka tsy misy mifepetra izay raisin'ny filoha voafidy. Raha nambaran'Andriamatoa taberan'Andriamanantsoa dia ny fiaraha-mitantana sy ny fampiavanam-pirenena ny vahaolana isoroana izay mety hisian'ny krizy izay. Ka raha n'iza n'iza ary olana amin'io satria hoe terreny comité international azy fa sy misy rehefa ihany izay ho kandida olana eo a dia ho sarotry be ny indisan'ny ho kandida io olana na président hery zany na président Robinson olana eo a dia ho sarotry amin'izao situation zao satria fantatsika tsara fa ny 7 million mahery teo ny inscrit a 4 million lasa ny fidy a 3 million no vato ara-dalàna dia 50% zany a no zarain'izy roa 50% sy lasa ny fidy donc eo amin'ny zay olana eo zany a de vato eo amin'ny 2 million zany sy 8 million 6 million zany sy ny fidyny oloa de sosahirana izy hosahirana izy satria vo miandra amin'ny krizy tena krizy ekonomika sika zao a ka raha hihiditra zany izy dia efa miandra anazy zao aloha ny fitakian'ny syndicat rehetra ao ny paramede ao ny syndicat ny magistrat ao ny syndicat ny fonctionnaire esetsesetra zany miandra anazy ary miandra anazy zao a ny 1 500 000 sanasa zay iandra anazy eo ka dignanasy hosikevitra n'iza rizy olana eo a sy maintsy manao gouvernementa d'union nationale ihany izy hitambara tahaky ny any ivelany reny miainga avy amin'ny gera de sy maintsy gouvernementa d'union nationale nalàna azy izy amin'le partiny de sy maintsy miainga ihany izy amin'ny gouvernement d'union nationale samby hiaraka hitantana ty firenena ty zay ihany hitako solution io de mihitra ary amin'ny réconciliation nationale sy maintsy miainga mifefikay amin'ihany amoro ny hery rehetra mba misery ny maromaritry resagna mba sapisany ty kortana eto Madagasikara ty zay azy hosikevitra ty amin'ny serany fa raha ohatra ka iziriziry hoe lanao tya za rery hitondra ty firenena tya 2 ans de kao ndray arak'izany dia hiverin'Andriamatoa taberan'Andriamanantsoa fa tsy azo hidivirana ny fampiavanam-pirenena aorian'ny famoana ny vokam-pifijanana ary manana andraikitra feno amin'ny fanatontosana izany ny filoham-pirenena izay voafidy eo.